Tonga na na mafy ni fa pamfatara ni fitsirina tanterani o mavete ireo solitena ni taxi maro eto ni vuta andron maraina teni apasapito Tonga tena tirana ankio ni bentana la la valamanana si ni panolotsaina ni manokana ale matoa marika la valamanana si ro piara miasa amin'ny ao amin'ny komina na tanterani vuta ni ampy ireo avy amin'ny filankevitra munisipaly notarian'ny filohany ni colonel Foster andriambahoaka mbola nampafantatra ny zava-misy eny fotiny ao amin'ny omavety eny ampasapito ny kominina tanyrirenivohitra ary nisy ny arana fitsiriana ny taxi na ilay antsoina hoe visite de conformité hita sy tsapan'ireo mpisehatra fiarakaretsaka tamin'izay fa tsy sarotra sy tsy tokony hampatahotra ny fitsiriana atao teo koa ny fampafantarana ny fanambarana fiara isan-karazany amin'ny sarany mirary dia mirary raha tian'ireo mpanao taxi izany malalaka nefa izy ireo na hanamboatra ny fiarany ao amin'ny omavety na any ivelany nanambara ny mpanolotsaina manokany ben'ny tanàna andrimatoa marika ravalamanana fa vonona handray an-tanana ireo taxi amin'ny fampandrosoana sy ny fikarakarana ny kommune ka raha mbola misy zavatra mampiahiahy dia afaka mifampiresaka hatrany ity toerana ity a omavety ity dia natao toerana anaovana visite teknika sy anatsarana ny tômôbila anamboarana azy ny arana hito tsika to fa ary fomba tsara daholo ny eto jerevana ny paralelisma jerevana ny jiro a jerevana koa izay tsy mandeha amin'ny frein dia raha misy tsy mety aza amboarina etsy dia efa nilaza ny tale general fa hoe ame rédiction izy a na zavatra fanamboarana kely tsotsotra dia ataony fo maimaimpona paika ady rehetrarehetra zany a dia atao a zay anamorana tsy mba azaonareo chauffeur taxi a zay tombontsoa tokony ho azo ka dia zay ny zavatra mafaly miaraka amiko eto mibe ny tanàna reo ny député a ao koa ny conseil municipal miaraka aminay eo ny hevitra zany hoe ahoana ny siny fampiresahana ahoana ny siny tena hoe mba hitsinjovana any anareo taxi dis sady tsy marina ny laza hoe ailikilika ny desevosy reo tômôbila tranainy fa miasa daholy aloha fa atao zay afahana manao ny maintenance mba hiarovana ny ainy mpandeha ny ainareo raha teo koa ary raha ohatra misy simbana zavatra kely foana dia mena fefotoana hoe mboamboary ity fa ataontsika mampandeha azy ary za mihitsy nandray an-tanana ny fomba fampandanana an'ity miaraka amin'ny taxi tena hitanao fa maintonora desevo a tena nilaza tamindrareo ohatra aleha fa nanao pikla mitondra tonga desevoty aloha aiko ary zay ny didaviko amindrareo reo hoe mba tena atoky izy satria tsy mipetraka la confiance misy tsao mandeha alohan'izao fionantsika teto zao dia fanaratsiana fotsiny hoe tsy ilaina anao mavety tsy ilaina anao bavety izy ny tsy mila fa ianareo mila izy ny tsy mila fa hitantsika ange fa aveo io e zay fa atsangano ny association anareo nanamafy ny kommune antanirivelenivohitra sy ny omavety fa hatramin'ny faran'ny volana desambra dia ho maimaipona ny fitsiriana ataon'ny omavety amin'ireo farakaretsaka tonga eny an-toerana toy ny fampiasana ny bandese ohatra Kids, I'm tired of no. See, my Nike is a teasing of a car, I know.